Tafiditra ao anatin'ny laharam-pahamehany orinasa Orange Madagasikara ny fanomezana tolotra mora ahafahan'ny piesy maro miserasera amin'ny vidiny mirary. Mahakasika izay indrindra no entina anao anatin'ny fanetitiana. Mijoro mba hanamora ny fiainan'ny ankamaroan'ny malagasy ilay mpandraraha Orange Madagasikara. Tafiditra ao anaty laharam-pahamehany mpandraraha ity tokoa ny fanomezana tolotra mora ahafahan'ny piesy maro miserasera amin'ny vidiny mirary. Bediny dia tolotra mora indrindra. Amin'izao tsika miteny izao izay afaka vidiana amin'ny sarany 500 sy 700 ariary. Raha ohatra tsika hiantso indray kosa dia misy kosa ny tolotra izay hoe mora indrindra amin'ny sarany 7 segondra dia be iray izay amin'ny sarany aotra faingo enina ariary 7 segondra. Noresahan'ny Orange Madagasikara ihany koa ny mikasika ireo finday mora vidy kanefa tsara arak'ilay paikady findainaka. Findainaka dia telefona iray izay natao saraba be bahoaka mihitsy izy satria manomboka ny vidiny 7,4 alina ny findainaka. Ny findainaka dia sady afaka anaovana afaka hiantsona aloha izy mazava ho azy, afaka akala sary, misy radio ihany koa, dia misy lampe torche ohatran'ilay finday rehetrarehetra izay hitantsika eny ihany. Fa ny tena mampiavaka anazy afaka anaovana internet ihany koa izy, azo lazaina hoe telefona farany mora indrindra zany ahafahana manao an'izay zavatra maro isan-karazany izay ny findainaka. Dia izy io tena natao ahafahantsika mianoka tanteraka anatin'izay hoe serasera anatin'ny antso sy ny fanaovana ny internet izay. Hitantsika teny ihany koa ny Pixi 2. Nisy ny Pixi izay efa natolotra ho antsika zany tamin'ny voalohandohan'ny taona. Dia avy eo nandeha ny Pixi tamin'ny herintaona, dia ny Pixi 2 tamin'ny voalohandohan'ny taona, dia tonga indray izao ny Pixi 2 Max. Voavahan'ny olana vokatry ny tsy fahampian'ny herinaratra any amin'ireo faritra lavitra. Ty chargeur ity izay antsointsika hoe angovo-tsotra, izay ny anarana nampitondra anazy. Angovo-tsotra ahafahana micharger telefona sy afaka jerentsika rehefa avy eo ihany koa fa misy ohatran'ny karazana lampe torche kely izay izy io mitsatoka aminy eo dia afaka manazava ny efitrano anankiray mavita eo amin'ny indray alina mahery eo zany ilay izy amin'ilay raha mampiasa amin'ilay jiro izay, dia charger rehefa tonga ny ampitson'iny amin'ny alalan'ny masoandro. Nilaza ny Orange Madagasikara fa namoraina ihany koa ny fifidiana ireo tolotra sy akora voalaza rehetra ireo amin'ny alalan'ny fampiasana Orange Money.